Ny tena kristianina dia manome. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra izay miteny aminao hoe omeo rano aho hosotroiko, dia ianao no hangataka aminy, ka nomeny rano velona. Ny fanjakan'Andriamanitra dia miorina eo ambonin'ny fanomezana, satria Jesosy Kristy ilay fanomezana feno sady tsara indrindra fon'ny Ray ho antsika. Ary satria zanak'Andriamanitra isika dia toetra iray izay takiana ny mahay manome ary tsy miandry takalony, satria isika nomena maimaim-poana ary nandray ny famonjena maimaim-poana na dia tsy mendrika antsika ary izany. Sarotra amin'ny olona maro anefa ny manome, indrindra moa hoe ny tsy miandry valiny. Tsy mahagaga izany satria efa lalàna eto amin'izao tontolo izao mihitsy ny takalo. Ahoana anefa ho antsika izay efa nahazo ny fiainana mandrakizay, izay tsy nosasarantsika akory ny amin'ny fanomezana? Fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanalahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Matetika dia izay olona maha te ho tia, mahafinaritra na tiantsika no omentsika fitiavana, na vola io na fotoana na fanomezana, manitsy izany anefa ny tenin'Andriamanitra milaza hoe, Omeo izay mangataka aminao ary aza ilaoza-miodina izay te hisambotra aminao. Ary koa ny samy efa manana ihany matetika no mifanome, eny fa na dia samy kristiana ara. Ohatra fotsiny ny amin'ny tsy fitoviana amin'ny samy mpiara-mivavaka, na dia milaza ho mpiray tampo ao amin'ny Tompo ara dia misy ny tena manana tokoa, manam-be hoy ny fitenenana, misy anefa ny tena zara raha mitafy ary tsy manan-karapaka. Eo no mipetraka ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny tokony hifanomezana. Mety hilaza angamba ianao hoe samy manana ny anjarany, nefa fantaro fa isika no tokony ho modely tarafin'izao tontolo izao satria nantsoiny hifanampy sy hifanohana amin'ny lafiny rehetra. Ny apostoly Paoly dia namela hafatra izay mbola azo tanterahana tsara amin'izao vaninandro misy antsika izao. Efa nasehoko anareo tamin'ny zavatra rehetra fa tokony hiasa toy izany koa ianareo, mba hiantra ny mahantra ka hahatsiaro ny tenin'i Jesosy Tompo izay manao hoe, Mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Raha mahavita mampandefitra ny tenantsika isika, dia hahavonjy izany, hoy Jesosy. Izay mamonjy ny ainy no hamery azy, ary izay mamery ny ainy noho ny amiko dia hahazo azy. Fantaro fa tena manan-danja eo amin'Andriamanitra ny fanomezana izay ataontsika. Tao amin'ny Testamenta Taloha dia nametraka fahafolonkarena Andriamanitra, saingy tsy mitaky izany intsony Izy ankehitriny, fa izay vokatry ny fonao no ilainy ho an'ny kamboty sy mitondra tena ary ny mahantra izay manodidina anao. Aoka ny olona rehetra samy hanao araka izay inian'ny fony, tsy amin'alahelo na amin'ny faneriterena, fa ny mpanome amin'ny fifaliana no tian'Andriamanitra. Amin'izany dia hanana rakitra haharitra any an-danitra ianao. Hoy Jesosy Kristy hoe, Amidio ny fanananareo ka manaova fiantrana, manaova kitapom-bola tsy mety ho tonta ho anareo, dia harena any an-danitra tsy mety ho lany, izay tsy azon'ny mpangalatra sady tsy misy kalalao manimba. Fantaro fa tsy ny fanitarana trano na ny fanaovana adidy no andrasan'ny Tompo aminao, fa ny fitsinjovanao ny Fiangonan'Andriamanitra velona, dia ny rahalahy na ny anabavinao ao amin'ny Tompo izany. Izao no fivavahana madio sady tsy misy loto eo anatrehan'Andriamanitra Ray, ny mamangy ny kamboty sy ny mpitondra tena amin'ny fahoriany. Fa aza manadino anao soa sy antra fa fanatitra toy izany ny sitrak'Andriamanitra. Eo anivon'ny fiaraha-mivavaka maro izay misy ankehitriny dia entanina ny olona hanome ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny rakitra, fanati-pisaorana sy ireo endriny samihafa, dia hoe amin'izay Andriamanitra mba hitahy. Hany ka manjary sahala amin'ireny orinasa ireny ny fivavahana ka manome be mba hahazo. Andriamanitra dia fahasoavana sy fitiavana ary manome izay tokony ho an'ny zanany isan'andro Izy, fa ny zavatra iriny dia ny hifanampian'ny kristiana. Tsarovy fa vatana iray ny kristiana dia ny Fiangonan'i Jesosy ary nantsoina hifanampy. Ary raha mijaly ny anankiray amin'ny momba ny tena dia miara-mijaly avokoa izay rehetra momba ny tena. Fa raha omem-boninahitra kosa ny anankiray amin'ny momba ny tena dia miara-mifaly avokoa izay rehetra momba ny tena. Hanome fanazavana anao ny amin'izany teny izany ange ny Fanahy Masina. Ny fitiavana izay feno fatanterahana no aoka hanosika antsika hanome sy hiantra ary ny Ray no hamaly anao amin'ny fotoan'androny satria voalaza hoe, Fa Andriamanitra tsy mba tsy marina ka nadio ny asanareo sy ny fitiavana izay nasehonareo, voninahitry ny anarany, raha nanompo ny olony masina ianareo.